Salamo fahaenina amby 70. Fahatokinan'Andriamanitra fiarovana mafy. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, mpamonjy mora azo indrindra fahoriana izy, koa izany no tsy atahorantsika na dia ho levona aza ny tany, na mifindra ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondrona sy misamboaravoara aza ny onjany, ka miororo ny tendrombohitra noho ny fisafoakany. Misy ony koa ny sampany dia mampifaly ny tanànan'Andriamanitra. Fonena masiny avo indrindra, Andriamanitra no eo afovoany ka tsy mba hetsika izy, Andriamanitra no hamonjy azy rehefa madiva ao maraina ny andro. Nitabataba ny fireneny samihafa, nikotrankotana ny fanjakana maro, nanonona ny feony izy ka niempo ny tany. Jehovah tompony maro no momba antsika, Andriamanitra Jakoba no fiarovana avo antsika. Avy jereo ny asan'i Jehovah izay mahatonga faharavany etỳ an-tany. Mampitsahatra ady hatramin'ny faran'ny tany izy, manapaka ny fitsipika sy manito ny lefony izy, ary mandoro ny sary ety amin'ny afo. Mitsahara ka aoka ho fantatrareo fa izano Andriamanitra. Hisandratra amin'ny fireneny samihafa, hisandratra amin'ny tany aho. Jehovah tompony maro no momba antsika, Andriamanitra i Jakoba no aro antsika.